Dia faly miarahaba antsika mpanaraka sy mpitia adin'akoholahy manerana ny Nosy. Tsy zoviana aminareo intsony fa i Rija ihany, Team Railovy. Miaraka amin'ireto namany ireto aho, Roustel King. Miezaka hanazavazava sy hampahafantatra ny momba ny tontolon'ny akoholahy, araka izay fantatry ny Team Railovy. Ny Team Railovy moa izany dia niforona efa elaela ihany, mety efa 10 taona any angambany fa tsy tadidiko loatra. Dia be dia be ny lalana nolalovan'ny Railovy, tao ny mafy, tao ny nahafinaritra, tao ny tena fifaliam-be mihitsy. Amin'ny sabotsy izay dia mampanantena anareo fa ho avy eo amin'ny kianjan'ny Kanto. Izay kelikely fa ny akoholahinay koa kelikely fa ilay gladiateur moa izany tsy hay fa Davida sy Goliata indray izany ny anao eo. Le défi des gladiateurs izany tena mety rehefa tonga ao dia ny akoho mitovy miady satria araka ilay fiteniko ihany hoe vorona hotifirina ve dia tairina fa aleo eo no mampiseho ny maha glady azy e, rehefa eo ambony terrain. Dia ho avy izay amin'ny sabotsy e, ho avy Railovy. Dia manasa antsika rehetra izay ho avy eo hilalao am-pitiavana dia ankasitraka zalahy. Io application an'i zalahy io tena tsotra sady mora ampiasaina. Isika rehetra tonga ao anatin'ny terrain dia efa afaka milalao avy hatrany satria tonga dia eo izany ilay adversaire anao dia miakatra ato ianao na midina ato na sahala. Izay izany ny ataonao ao anatin'ny terrain fa ao anatin'ilay application indray ianao mitovy amin'izay ihany. Manao pari entre na parieur anankiray any amin'ny samy mijery eo izany dia mifankahita eo nareo dia afaka tonga dia afaka milalao nareo, afaka miloka izany nareo e! Fa tsy hoe ny eo amin'ny terrain ihany. Fa hafa ihany aloha ilay mahita maso a! Hafa ihany ilay mahita maso. Fa ity moa na amin'ny mety hoe tsy fafahana dia misaotra betsaka an'i zalahy izany namorona an'io application io ahafahan'ny rehetra mba mijery sy mankafy an'ilay ady e. Hainay nareo tafiaraka aminay miaraka ety Ambodihady ety. Maro dia maro tokoa ireo kianja ety Ambodihady Ambohimanarina. Raha tsy hiteny fotsiny aho hoe misy anaky enina izy ireo, grand terrain, ankoatra ny petit terrain anaky telo ety ivelany. Maro dia maro tokoa ny ady ety amin'izao ora itenenantsika izao. Efa misy ady avokoa ireo grand terrain. Izay zalava dia asakasakitsika izay tsy hilalao an'io e. Fa tsika efa manana an'le Android kely reny daholo. De anah ihany zao no tsy le ty. Ty zao mbola vao jereko am zalahy reo de ahoana no hidiran'ny application ako ato. Ao ary. Zao le gala am krismasy io a 70 tapakana 50 kilao ny krismasy.